Fotoana ny tantara mitohy eto amin'ny Radio Don Bosco. Mantsy ny tranon-janany. Raha ny nambaran'ny dokotera dia tsy tokony nirisika nanao bevohoka intsony izy. Naniry zaza loatra anefa izay mivady ka nanao be marenina. Dia izao ny vokany. Maty ny vadiko razoky. Efa raharaha tediavina ny anareo e. Efa hita fa tsy mety mbola natao tery vay manta ihany. Aiza moa no tsy hanaraka hatramin'ny ainy e? Zao ny fananan'ny lahy fongana, ny eny an-koditra voronkitsay. Dia velomin'ny lahy amin'inona zao io zaza io? Sa ho vokisana bozaka? Hitako foana ry se izay atao rehefa milamindamina ny fiainanay a. Za kosa ange tsy hoe hipetra-potsiny fa efa miezaka mitady e. Fa zao aloha razoky e. Ampio izay mianaka e. Aleo zay mba hitoetra ato amin'ny tranon'i dada sy neny ato fa tena tapi-dalan-kaleha. Aza mitapitapy a! Angaha raha hoe voadona tany lahy dia hody aty an-tanàna? Tsy misy trano azonareo isitrihana izany ato. Laiko daholo ity ny efitra rehetra ato a! Na ny any ambony rihana izany na ny aty ambany. Sady tsy ombin'entako ity trano ity raha mbola hanomezana ho an'lah. Efa nandefitra foana kosa Razoky hatramin'izay fa aza tia tena loatra se a! Lovikambanana ange ity trano be ity e! Eny e, marina izany aloha e! Efa tsy nanelingelina an'i se taty mihitsy aho fony izaho nanambady ireny. Dia izao ve aho mba mila fanampiana dia ahilikiliky se e? Rehefa izany ary dia le trano kelikely fasiako debara etsy ivelany etsy no itoeranareo mianaka e. Hitan'lah io trano kely mifanandrify ny bassin fanasan-damba io? Aiza izany Razoky? Avela. Io an-tokotany io. Miankavanana ny mason'ny lahy mijery azy e. Io miofakofaka maintimainty io ny lokony. Ah, ndray. Io vava rivotra be io ve? Ka na io na tsy misy e. Ndehana manofa trano sase any ivelany any rehefa tsy tian'ny lahy ny hipetraka ao. Toa ohatran'ny lahy omena indray nely ity no miavonavona e. Ok ary e. Tsy maninona fa raisiko ankitsim-po io raha io ny foncier anay mianaka. Asiako fanamboarana kely fotsiny angamba ny varavarambe sy ny varavarankely amin'izay tsy miditra be any an-trano ny rivotra dia tsy mankarary ny zazakely. Izay mihitsy. Tsy ahazahoan'ity zanako ity trano ialofana rahateo ny tanjoko fa tsy hitady zavatra luxe be akory. Lefitra ihany moa ialako be ady varotra eo. Rehefa mahantra le ty ry Todisoa dia mila mahay mankasitraka fa tsy mitady ny tsy hita. Hein? Ary eto mivoaka any amin'izay ny zanak'ialahy iny fa masiso ka. Marina raha tsy marika iry. Hein? Zany ve ty tsy mikakà? Avoay any io dia sasao eny amin'ny bassin. Tena manamaimbo ny tranoko mihitsy. Poa! Ah, mba vonjeo vola any razoky fa tena marary mafy hajaina. Avy nanatitra azy tany amin'ny hopitaly aho io. Tsy maintsy didiana faran'izay haingana hono izy fa misy olana amin'ny fitaovam-pisefoany. Mila 7 millions zao dia zao, raha tsy izany dia tsy afaka mandidy azy ange ny dokotera e. Maninona tsara ry ty? Zany e. 7 millions? Eny razoky. Ha, ela ty ary sao dia mihevitra na ho banky foiben'i Madagasikara mihitsy e. Tsy mandondona eto am-baravarako ela raha tsy hindram-bola amiko. Ny any tsy miverina, ny eo angatahana. Oka re razoky e. Maninona nefa raha mitady asa ialahy? Enim-bola ny lahy teo mipetra-potsiny. Isan'andro zao tolorana foana. Tena bandy kamo lahy mihitsy tena tsy. Tsy manam-bola omena ny laza intsony aho. Aina ange ry se no vonjena e. Mba vonjeo raha hery fa ho faty ange ny zanako raha mifaveravera ato aho e. Averiko ny volan'ny se. Tena marina e. Sady za ange nanao faninanana hidiranao polisim-pirenena e. Maninona? Zany e. Ka raha afaka soma tsara, efaiko daholo ny vola nindramiko tamin'ny se miampy ny zanabola. Nanao concours polisy? Eny razoky. Ela ko zatina kely tsy ampy sakafo io ve leto dia ho voaray amin'izany a? Manao milimètre tsy mahamasina ary ialahy dia dangy. Hanao polisy hono Todisoa. Esy e! Miala tsiny lesy razandry fa taolana ny nify ka tsy maintsy mimehy ihany ny tena. Miangavy re ry Hery a. Lelafiko ny faladiany se. Vonjeo re ny zanako e. Zao ary e. Ahoana razoky? Ameko an'lahy 7 millions tadiavin'ny lahy. Zany ve? Saingy zao a. Hanao taratasy fanarahana isika. Eny ary e. Tsy maninona raha zay fantatry sy efa mety. Mbola tsy tapitra anie ny teniko ry Todisoa e. Eny ary, azafady. Hanao taratasy fanarahana ho asika. Ny fanekena ataontsika amin'ny rahalahy dia atao sonia. Dia tsy mandray ialahy na dia vary iray vety aza amin'ny lova navelan'ny dada sy neny. Izany hoe tsy ho isan'ny mpandova ialahy izany e. Ka ahoana? Mety sa tsy mety? Fanararaotana ihany kosa ange izany ataon'i se izany razoky e. Inona ny fanararaotana amin'izany le ty a? Fa angaha raha ao anatin'ny fahaporetana dia tereny sy hanaiky zavatra tsy ara-drariny ohatr'izany? Dia tadiavin'i se ho aiza izay mianaka raha omena an'i se tsy misy andrimbinana ny lovan-drazana? Za anie akory tsy hoe handroaka an'i Lahato e. Mahazo mipetraka tsara ao amin'ilay trano kely ery ivelany ery ihany ialahy sy hajaina kely. Fa ny takalony kosa tsy maintsy miasa amiko tsy mandray karama ialahy manomboka izao. Dia izao no ataon'ilahy. Ataon'ilahy ny fiambenana ny tanàna, ny fanamboarana ny zaridaina, famafana ny tokotany, fanadiovana ny efitrano rehetra, fanasana lamba maloto, miampy an'ireo irakiraka madinidinika any antsefatsefany eny. Mahandro sakafo ihany koa no tsy ataon'ilahy fa Ramatoa Razery no manao an'iny. Eny ary, latsaka an-katerena ka tsy maintsy hanaiky an'izay fepetra takian'i se ry Hery a. Amiko dia ny ain-janako no ambony. Tiako hajaina ka na sedra mandra-pahafaty aza no iainako mba hahasalama sy hahatomady azy dia ekeko tsy misy roroa izany. Io zanako io rahateo no mba hany harenako. Raha esorina amiko io dia ho fadiranovana tanteraka. Ka ahoana? Raikitra izany? Manaiky razoky. Jejojejo indray ny piso kelin'i Dada fa sitrana. Zay dia mivanitinitika ery. Ah, ndray izany tsikiny. Mahasosotra kely. Ah, misaotra anao Andriamanitra fa sitrana ihany ny zanako. Mafy izay fitaitainako izay. Nivezivezena tamin'ny fitadiavana ny fanafody eraky ny farmasia fa tsy lazaina intsony. Tsy nisy niangana na dia ariary aza ilay vola nindramina tany amin'ny Hery. Eny e, tsy olana rangahy izany e. Rehefa salama ianao sombinaiko dia izay ny zava-dehibe e. Tsy misy mahasolo ny aina. Ary ny zanaka no sarobidy indrindra. Vidianan'i dada kilalao moa ianao rehefa mivoaka any hopitaly ô? Nitsona anie. Hum. Hery, maninona aty amin'ny hopitaly se? Ahoana Razandry? Salama tsara ny marary? Io hitan'se io izy irery a. Vita soamatsara tamin'ny zoma ny fandidiana azy. Tsara kosa izany ka. Eh, efa mihatsara ny fahasalamany raha ny nambaran'ny dokotera e. Amin'ny larobia izay no hody farafahatarany fa mbola misy fitiliana atao azy mantsy dia miandry an'izay vao afaka mandeha. Hmm. Tsara kosa izany, mahafinaritra. Ah, fa inona tokoa aloha nataon'i se aty e? Se mantsy tsy nandalo taty amin'ny hopitaly taty mihitsy hatramin'izay naharariany Hajaina izay. Misy olana angaha any an-tanàna? Hmm, misy kila nanafatra kodiarana poids lourd izay letsy e. Eny Ampasampito eny ilay izy. Hmm. Vaky pneu double hono zalahy dia mila manolo kodiarana izao dia izao. Dia tsy maintsy manatitra an'izay ihany ialahy izao hariva izao. Hanao livraison ve? Aha, izay mihitsy. Manatitra an'ilay pneu-na camion miisa roa eny Ampasampito. Olona mipetraka any Ampasampito ve razoky dia aty Manjakandriana manafatra kodiarana? Client anie hoa zany hoy aho amin'lah fa tsy hoe olon'olom-poana e! Sady tsy hitako koa izay mahakivy an'lah io. Tsy efa nifanaraka angaha moa isika hoe hiasa amiko tsy misy tambiny lah manomboka izao ary ho solon'ireny vola nomeko an'lah ireny ka? Marina aloha izany e! Sa dia hodian'lah fanina indray ny fanarahana rehefa sitrana ny zanak'ialahy? Aa, tsy izany kosa razoky fa le zanako tsy misy mpiambina ange no mampisalasala ahy e! Mila fanaraha-maso hentitra mantsy izy io noho ny avy nodidiana. Fa angaha kosa se tsy afaka maniraka olon-kafa e? Ohatra hoe ireo bandibandy miasa ao amin'ny garazy ireo ohatra. Omena vola kely ry zalahy dia manatitra an'izany kodiarana izany any Ampasampito any. Elah no hanome vola hanakaramana azy? Aza kamo lahy lesy rehefa irahana. Io hakamoanareo io ihany anie no mahavorokitsay anareo ohatran'izao e. Ary tsarovy tsara fa tsy vitan'ny fandidiana anie ny fitsaboana any an-jainy e. Mbola vola ihany koa no miala amin'ny traitement arahana io rehefa mivoaka any hopitaly. Ary mbola za daholo no miantoka an'izany noho ny fitiavako an'lah. Sa tian'lah ny tsy hamoahako vola intsony ho an'ny zanak'ilah? Humm, aleo ara fa hiresaka amin'ireto mpiandry marary miray hevitra aminay sy hajaina ireto aho e. Asaiko jerijerena eo ny zaza mandra-pahavitan'ny iraka ampanaovin'i Ze a. Babà aloha hajaina fa mangatsiaka ange le vary e. Jereo ange fa very daholo ny sakafo miditra amin'ny vavanao e. Humm, be dia hoa. Ao, sokafy ny vava haingana. Amma. Bravo Hajaina. Tian'i Dada ange ity piso kely ity e. Ao, bisous ho an'i Dada. Humm. Ohatry, ary inona no mahavariana an'ilay ity ato an-trano ato e? Tsy efa noteneniko ialahy tsy hihetsika eo am-bavahady eo nefa mbola milentika ato ihany. Zao le bandy ny klaxon adiny firy tsy misy mamoa. Raha tsy ramatoa Rajery angamba dia miahaka tao aho mandra-parivan'ny andro. Lozan'lah mivoretaka ato fotsiny. Za kosa ange razoky no mampisakafo ny zaza fa tsy hoe mivoretaka fotsiny izany e. Hitan'se io zaza mbola mihinana io. Tsy maintsy mamahana azy fa raha tsy izany dia ariany fotsiny ny sakafony. Ka tsy miraharaha an'izany aho letia e. Rehefa fanekena amiko dia fanekena fa tsy io zaza io foana no ataon'ny lahy fialana bala io. Lasa ialahy mivoaka any dia esory daholo ny bozabozaka manodidina ny tamboho. Lasa hoa lahy! Dia efa voakoa ny tokotany fa maloto be. Vao eo kosa ange razoky no namafa dia maloto ahoana sahady e? Sao dia mba tsy mijery tsara ara ny masonareo tsy mahita an'io tokotany madio be io? Ka tsy mahafa-po ahy letia ah! Fa vavandana fotsiny nataon'ny lahy. Na kilemaina aza ve lty hanao asa zara va vita ohatran'io ataon'ny lahy io ah! Eny ary e. Andraso fa averiko atao. Hamahana an'ity zaza ity vetivety ka dia ho any. Ary malaka ry ialahy fa aza midorororo eo e! Lany io ny varinao hajaina fa maika hiasa dada. Njay ary. Lena lesy voay vavahady a! Ok zokibe a! Ahoana izay ry se? Eny tompoko, za no todisoa Andriatiana. Misy itadiavanao ahy angaha? Oay marina! Taratasy avy any amin'ny minisiteran'ny filaminam-bahoaka. Dia arahabaina ialahy izany ry Todisoa fa afaka concours-mpanjakana ko. Ah, misaotra ry Hery a. Agent de police moa le nataon'ny lasa inspecteur? Inspecteur de police ka. Ay. Miditra amin'ny antonontonony aloha fa rehefa mandeha indray ny fotoana atao izay hahatafiditra officier de police Razoky a. Zay aloha e. Raha tsy manao an'izay koa angaha ialahy ho tafiditra e. Ketrika kely dia mba miakatra grady. Sa ahoana? Izany indrindra mantsy. Izay rahateo ange no zavatra kendreko e. Tsy hipetrapetra-potsiny aho fa hiezaka hanatratra tanjona tsaratsara kokoa. Hum, dia ahoana izany moa no ataon'lah amin'io zaza io? Nga io ho azon'lah hoentina any Antsirabe? Izany indrindra izao no mampiasa ny sahioko. Faly sahirana tafiditra ho isan'ireo hiofanao polisim-pirenena fa mba ahoana moa momba ny hajaina kely? Iza no hitaiza sy hikarakara azy rehefa tsy eto aho? Raha za ialahy manantona an'ireny akanin-jaza ireny dia any no noterina ny zanak'ialahy. Ireny izao no azo antoka fa tsy hanao tsirambina ny fitaizana azy ko. Zareo rahateo efa za-draharaha ny amin'izany. Tenenina fotsiny izy hoe alain'lah ny zaza rehefa vita ny fiofanana ataon'lah. Dia milamina daholo ny afera e. Hum. Tsy hametraka ny hajaina any amin'ny akanin-jaza izany ary Hery a. Angaha io zaza tsy tiana ka hoe afotrapotraka fotsiny any ho toy ny kamboty? Ah! Tsy alefako any izany ny zanako raha mbola velona koa aho e. Ny any aza mampalahelo tsy manana dada sy mama hanome fitiavana ko ny zanako indray no atao hanampy isany any e. Ka tsy hitako ihany izany izay azo atao ho an'ny lako. Izao indray ary e. Hum? Hevitra farany no arosoko an'lah ity. Ahoana izay Razoky? Hum, misy olona any. Tovovavy ilay izy. Hum? Olo tiako moa izany raha ny marina e. Manja kely izany tsain izany a. Mpitaiza zaza amin'ireny crèche ireny no asany. Hum? Raha mety an'lah dia iangaviako izy haka aty an-trano. Dia mifanaraka eo nareo mihoatra amin'ny fitaizana an'i Hajaina. Vita ve izy ato e? Toa lozanareo milalao zaza indray ry Todisoa fa tsy ny entana no amboarina. Tara fiaingàna eo anie lahy ty e. Ah, efa vita lamina anaty sakaosy eo daholo ny entako ka. Mba mitafa sy hiry faraparany amin-janako fotsiny aho fa ho lavalava mantsy ny fotoana tsy hifankahitanay. Aza manahy ry ity ry hajaina fa rehefa vita soamatsara ny fiofanana ataon'i dada any Antsirabe eh, dia alaiko aty Manjakandriana ndry dia hanofa trano mitokana amin'izay tsika mianaka. Za moa zanak'i dada ô! Dia hendry tsara rehefa tsy eo aho a! Tsy manata-bava an'i tonton Hery sy ny sakaizany. Aza manadino izany zanaka izany. Tsarovy mandrakariva ity rainao tsy mahafoy anao e. Aza ny endriky mitomany no tadidiana fa ny tokiko mampitsiky ny molotrao isan'andro. Le ty koa lesy be konetaka. Jereo raha tsy mitomany koa le zanak'ialahy amin'ny ataon'lah. Tena bandy sarim-bavy tsy. Hanao polisy ve lesy dia be ranomaso ohatran'izao ah? Sao hiverin'ny lafa kilalaon-jaza ary ny any amin'ny toby. Ody ny olona ô! Ody! Zay fa tonga Rozy. Bonjour Malala. Bonjour chérie. Mandrosoa fa ndry mihitsy anie izao no andrasana e. Mipetrapetraha. Merci beau gosse. Niova indray izany fofon-dranomanitry ndry izany a. Ranomanitra vaovao izany. Izany? Parfum fraise. Novidiako tamin'ilay vola nomen'lah tamin'ny latsinainy. Izany ve? Ie. Tsara. Tena tsara be mihitsy. Ny akanjon-dry koa kanto dia kanto. Ah, tsy ny kôtin'ny bandy tany ve izao ndry teny an-dalana no nakaty? Izany ve ho azo sakanana ry chérie a? Andray kosa e. Ny sipa koa nge tsy ratsy e. Sao heverin'lah fa mosimosy ary ah. Saingy ny maso mijery tsy mitondra mody. Eny akiko. Ohatray marina. Adinoko tokoa. Ah, izy lesy ry Todisoa no Mademoiselle Rose, olon-tiako izy. Ah, faly mahafantatra anao. Dia izy kosa Rose no Todisoa, zandriko manaraka ahy sady faralahy aminay. Faly mahafantatra an'i Monsieur Todisoa. Iny ampofoany iny le zanany vavy ilany fanampiana amin-dry e. Hay! I Hajaina no anarany. Araka ilay resakitsika farany iny moa dia mila famaliana be mihitsy ny mikarakara an'io zaza io. Tandremo fa tena sarotiny ny rainy a. Ka asa na mety amin-dry ny hanao classement-ndry ato amiko. Manamora ny asan-dry koa manko izany. Misy ohatran'izany indray ve ry Hery a? Tena mety be amiko izany. Hay. Amin'izay koa tsika izay lahy mifankahita isan'andro. Ny zaza voakarakara, ny tompon-trano ampy fitiavana, sa tsy izany? Lamina izany e. Ny hevitra ialana zandry? Izao ny olona hitaiza zaza? Vehivavy niraofina teny Tsaralalàna. Ny zipo hatreny am-poto-pe. Ny fôta miseho, ny volo miloko, ny vernis amin'izay manjelanjelatra, ny molotra indray mihosina lokomena. Mba olona nianatra sy fanaja eto amin'ny fiarahamonina ihany re ry dia vehivavy miboridandridana tsy manaja tena toy izao ve ny iarahana e? Hum, maharikoriko. Izaho mibanjina azy indray ity marina no menatrako. Manontany an'lah anie ry Todisoa e. Hoe ahoana Razoky? Inona ary ty mahavariana an'lah ty e? Sa tara? Tara inona fa tsy azoko. Tara amin'ny princesse-ko le ty e. Ah, aiza kosa e? Vehivavy ohatran'ny angidina koa ve dia tara? Na omena fotsiny aza io tsy ilaiko e. Ento aty tokoa aloha ho raisiko iny zanakao iny Monsieur Todisoa a! Iza moa ilay anarany teo? Eh, Hajaina e. Coucou! Coucou Hajaina! Bonjour an'i Tatie Rose aloha e! Antsoina anie! Mahafatifaty ange izany e! Sady be takolaka kely mampite hanaikitra mihitsy. Hum! Bisous an'i Tatie haingana aloha ka! Hum! Andray kosa e! Jereo nge ny takolany e! Maninona? Misolitiky ny lokomena amin'ny molotrako inona indray? Ah, eo aloha ianao mafako an'io ka! Mandreraka izany raolona. Ary aza orokorohana intsony ny zanako fa manjary mitovy aminao ko. Manirikiry koa nany ity zaza ity le ty e. Tsy mety mangina fa mikikiky ohatran'ireny ho vonoina ireny. Tsy atoandro tsy alina mitomany foana. F'inona koa ary no tsy nanarahan'ny tonon'ny reniny tany am-pasana tany e? Zao angako maha be problème ny velona fotsiny. Akombony ny vava fa maka renina. Ataoko maty tsongo eto ty androany. Andao mijery chérie atory fa alina ny andro a! Ilaozan-dreny midongizina ato fotsiny fa tsy ny fandriana no vonjena. Aa. Efa amin'ny 9 alina ange izao e! Ka mafy loha be ilay zazako. Gorera be tsy azo ampanginina mihitsy. Mba jereo nge e. Bitabitaka ohatran'ireny lanin'ny parasy ireny. Tena mbola tsy nahita zaza sarotra tezaina ohatran'ity aho hatramin'izay niainako ka. Mba marina e. Mety malahelo indray misy ve ry Rozy a? Izay angamba no mampaditra azy io. Aoka izao. Aa, ataovy anaty berceau fotsiny fa rehefa tsisy miraharaha ve izy tsy hangina ihany e? Ay! Dia hidio ny varavarana tsy ho re any ambony rihana ny kikikiny. Dia andao re hatory fa io no ataon-dry hanahira-tsaina eo a! Eny ray ariko. Afaka didy aza e ry Hery a! Mba manahoana aza izay le sombinaiko any? Herintaona izay no nahatongavako taty Antsirabe saingy toy ny vao omaly ilay nandaozako azy teo ampofoan'ilay vehivavy sakaizan'i Hery iny. Salama tsara ary ve izay ilay zanako sa faharoa ve? Tato ato izay mantsy dia manonofy foana hoe mangahy aton'ny zaza tsy misy mpiary iny ilay zanako. Hum, enga anie ka ho nofy fotsiny izany fa tsisy akory sanatria. Malahelo anao aho izany ry Hajaina. Tsy andriko izay hahavitany ny fiofanana aty Antsirabe aty hangalako anao amin'i Manjakandriana any. Namidin'i Monsieur taminareo ity tranon-drazana ity ry madama. Efa ela izany ry zareo no niala teto Manjakandriana. Aha, efa am-bolana maro. Dia nifindra aiza hono ry zareo ry madama soa mba fantatrao a? Eny ary e, misaotra betsaka na izany aza madama. Fa ahoana ary izany fikan-dRahery izany? Dia tsy nampandre ahy akory ve izy raha nikasa hifindra monina nefa ny zanako nge ka nentiny any e? Pss, mandreraka koa rangahy izany e. Amin'izay antsoiny lery tsy tratra antso fa mamono telefaonina. Fa nentiny iray za raha ny zanako e. Aza karatoka mafy ohatran'io iny varavarana io ry Hajaina fa simba. Tsy mitandrina mihitsy ity fa mahery setra ohatran'ireny inona ireny. Jereo raha tsy silaka ilay planche. Azafady re ry Mama Rose fa tsy tandriko a! Nitsoka mafy koa ilay rivotra dia izay koa ngamba nampikaratoko azy teo fa tsy fananiko akory. Mbola be famaliana ihany ity anie rehefa tratram-body io e! Moramora ihany ry Mama Rose sao dia handratra ahy eo a! Kiraro be voditongotra be iny dia atoraka ho ety amin'ny tampon-dohako aty. Dia haninona anefa ity e? Mafy noho izaho an? Lasa esory ny tablier dia ataovy ny raharaha ao an-dakozia ao. Teteo ny laoka dia ato koa ny vary. Oh ry Mama Rose a! Fa angaha dia tsy nanao niniana mihitsy ianao hatramin'ny maraina niandry avy any am-pianarana vao hanao lakozia e? Ndray! Izany hoe ka mbola hiverin-kariva e! Tsy ho tara fidirana aho raha izao vao hikarakara sakafo. Dia mihanahana eo ihany fa vao mainka ho tara eo. Za mantsy hanao sonia ny carnet de correspondance an'ity Rabedin'ny tale ihany ity a! Hein! Hafa raha samy renim-pianakaviana ianao ity ka! Dia haninona nefany e? Ny trano mikorotana, ny gorodona tsy andalovako fafa, ny seza sy ny latabatra feno vovoka. Hum! Na ny any an-tokotany moa efa tsy tenenina intsony, feno fako sy poti-taratasy. Fampiasan'ity angaha ka hanao ny raharaha rehetra ato an-tranonareo ato e, an? Fa ity tovovavy be io hitsilailay fotsiny e! Efa retraité aho izao fa tsy mpitaiza an'ity intsony. Sady vadin'i Monsieur Hery. Noho izany mila maka aina amin'izay fa tsy hanompo an'ity lava eo. 37 taona aho Madame Rose dia efa milaza ho retraité sahady. Za indray ihomehezana eo e. Zaza iray aza tsy naloaky ny kibonao dia hanipy gant sahady ianao. Marenina eo an. Aiza re izany e. 10 taona mahery nifadiana tsy niteraka na tapak'olona aza. Sao lany atody ary ianao ity dia tsy mamokatra intsony e! Aza mifandatsa kely ry Hajaina a! Hum! Tena anao aho izay? Tsy mandatsa anao aho ramatoa fa mampieritreritra anao fotsiny ah! Misy valiny daholo ny ratsy atao fa tsy misy afa-may izany eto. Hum! Ireny fampijalianao nataonao ahy tamin'ny mbola kely ireny heverinao hadinonao foana? Sanatria anie izany. Misy todiny ireny ramatoa ah! Dada no adala nanambady vehivavy ratsy saina ohatranao. Ka tiany izao vehivavy izao n'inon'inona taim-bavan-dry e! Mampandady azy mihitsy raha tian-dry ho fantatra. Tsy ilaiko fantarina e. Nga tena tiany noho za an? Ray niteraka ve tsy ho tian'ny zanany ry Mama Rose a! Fa ny asany no anadinoany ihany indraindray. Ianao no mihevera-tena fa tsy hiady vintana amiko foana. Sady raha izao toetra ratsinao midaroka sy mandratra zanak'olona izao a! Rariny ihany Andriamanitra raha tsy nanome taranaka anao. Hum, mbola mitenena an'izany eo ihany tena raha te hahita vehivavy. Te haninona e? Hamaky lanitra sa eto tany? Mitady ahy ty a! Mitady ahy! Kay! Kay! Kay mama! Aleo ataoko amin'ny fanaovana azy fa may vava loatra e! Ay! Marary ny tanako, aza olaka ohatran'izany kay a! Ay! Ka ataovy ihany ary ho ahy ho izy foana. Mama Rose! Mbola sahy? Mbola sahy ve eo a? Kay! Folaka ny tanako marina. Ay! Manaintaina be. Lazako amin'ny dada tsara ianao rehefa tonga eo izy. Mandehana lazao. Za nga matahotra ny dadanareo? Aza i Rose mihitsy no ifanintsanana rehefa tsy te ho faty tanora a. Dia efa miteny aho zay. Aa, ary mangina fa makadilo e. Tsy misy nidonam-pahoriana akory eto. Borikeko amin'ny sigara io ny tarehan'ity a. Nisy inona indray tato an-trano tato ry Rose? Vao miditra ny vavahady aho dia efa ny ranomason'i Hajaina no mitsena ahy. Ish! Asa! Asa ahoana? Hono hoa? Nareo mianaka ireto ve izany dia tsy mba hiara-monina mihitsy fa dia hifandramatra foana isaky ny mifankahita tava? Mankaleo ahy ny toetran-janakao ry Hery a! Maninona? Isan'andro izao manafintohana. Tsy mifidy vava avoaka fa manao izay hahatezitra. Hum, tena maromotra marina e! Fa nataonao inona indray izy e? Nataoko amin'ny fanaovana azy rangahy ty a! Nanariko tsara amin'izay tsy maniratsira olon-dehibe intsony. Hum! Dia nofolahana ny tanany e! Ka se fehezo ny vavany rehefa tsy tiany ny kasihako tanana azy e! Hum! Ianao ity aho sao dia biby fa tsy olona e! Ndry! Vehivavy lehibe ohatran'io ianao dia tovovavy kely io no anaparanao ny herisetra? Dia maninona? Angaha iny zaza naterakao e? Tsy hitako mihitsy izay mahasarotiny anao amin'izany. Zanak'i Todisoa iny fa tsy anao. Mba moramora kely Rose fa sao dia henony eo izany a! Ndry! Efa miteny anao aho tsy hamoaka an'izany tsiambaratelo izany ato an-trano. Ary akombony io vavy io fa tsy ilaiko mipetsopetsona eo. Eii! Nahafeninao impito mandifotr'olona aza izany ry Hery tsy maintsy ho fantany foana. Nga raha hoe tsy niteraka isika dia zanak'olona no angalarina sy ompiana ato? Aleoko lavitra tsy manana toy izay hanangana ny hajaina. Mazava aminao izany? Matoa manapaka ny fifandraisana rehetra amin'i Todisoa dia tsy tiako ho hitany intsony io zanany io Raozy ah! Ahy hajaina fa tsy an'azy ary tsy hanova an'izany fihevitro izany mihitsy aho raha mbola tsy misy zaza mitsaika ny any an-kibonao. Rehefa tsy tianao ny hitondrako an'i Hajaina toy ny zanaka naterako dia porofoy amiko ary fa tsy vehivavy momba ianao e! Fa tsy am-polo taona nivadiana, na tamingan-jaza aza tsy naterakao. Enao ve moa tsy hanome tsiny ahy foana e? Iza koa moa no mahalala na enao io mihitsy no tsy misy atoraka dia izany no tsy mampiteraka antsika mivady e? Aa, aza tsipy aty amiko mihitsy ny rihatra ramatoa a! Sao heverinao fa tsy fantatro aza ireny hadalana nataonao fahiny ireny fony isika mbola nisipasipa. Tsy efa intelo kely ianao nitoe-jaza nefa dia noesorinao foana! Ahoana no nahalalanao an'izany? Tsy ketrina akory a! Fantatro izany na dia nininao nafenina tamiko aza ry Raozy a! Vakiana amin'ny endrikao fotsiny anie ny ratsy nataonao e! Ny ordonnance an'ny dokotera aparitakao eraky ny trano moa iny efa tsy tenenina intsony. Izany ve? Hum! Raha tsy tiako ianao, tena efa ela aho nitady vehivavy hafa hasolo anao a! Saingy tiako ianao ka tsy afa-manoatra aho. Zao ka za avy miara-vadiko boribory aminao noho ny hadalana vitanao. Andeha hitondra ny hajaina any amin'ny mpanotra aloha aho sao mivoa teo iny tanan'i Folaka iny. Any ho anao daholo io vary iray souper io fa tsy hihinana an'io izay mianaka e. Any amin'ny restaurant izay mianaka no hisakafo an'io. Any hatramin'ny vilany dia manaova voky hatreny an-tenda kely. Ho hitanao tsara izany fa ataoko mahita faisana ato iny zana-drahalahinao iny. Raozy no mba ianaranao tsinontsiniavina. Raha zaza akory angaha no tadiavinao, vitantsika izany na dia sarintsariny aza. Rehefa samy efa nosom-potaka ihany dia aleo hihosina fotaka hatrany amin'ny fotony. Tena tsy mba nahalala ny fisianao teto amin'ity quartier ny malaza teto ity mihitsy aho raha tsy vao izao ange dokotera e! Fa hono hoa, efa ela izany ianao no tety sa vao haingana? Roa volana teo eo izay no nifindrako monina tety Malaza Madame Rose a. Hay! Mhm. Mety izay ngamba no tsy ahafantaranao ahy. Ny ankabeazan'ny mponina ety amin'ny manodidina ety izao efa mahafantatra ahy daholo ko. Mhm. Za zao tsy nahalala ny fisianao mihitsy raha tsy vao izao ko. Izany e? Mhm. Tovotovo vavy namako ireny izao no nanoro any taty hoe raha mitady dokotera azo ifampiresahana dia Ao amin'ilay dokotera vaovao mipetraka ery akaikin'ny paompy iny mandeha. Hoe manome vola kely fotsiny hono dia ataonao avokoa izay tadiavina rehetra. Zany a! Zany hono ko. Matoky anao aho izany dokotera fa tsy hivoaka amin'ity zoron-trano efatra ity izao dinikitsika izao a! Matokisa ianao e! Ampisehoko ny vadiko manko ity valina fitiliana hosoka nomenao ity. Dia izao a! Sao dia hoe mangataka fanamarinana avy aminao par téléphone izy ohatra dia zavatra hafa no sao dia avalinao azy fa tonga dia tapaka ny lohako. Hum. Tsy misy atahoranao mihitsy izany Madame Rose a. Izany a? Hum. Vitantsika raha izay izany foana. Efa talentantsika hatramin'izay mihitsy raha resaka kiafinafina izany e. Izany e? Izany mihitsy e. Mbola mahay zavatra hafa ary isika raha ohatra ka ilainao a. Andry? Hum. Ny vola fotsiny no ataovy misimisy rehefa te hampaniraka fa fitaovantsika manana be dia be e. Izany mihitsy. Docteur Celeste indray a, tsy miamboho adidy izany rehefa manaja tsara ny fifanarahana ianao e. Izay kosa aloha e. Na afera maloto aza sahantsika izany e. Hum, soa fa fantatra izany. Mahafinaritra ianao ka. Tonga dia vavany fa tsy miolakolaka. Ah, ka izay mihitsy e. Tsika indray izany mihitsy ka. Aiza ary ianao izany? Ilaina koa nge ny fahasahiana ry madama kely raha te ho tafita e. Fa tsy hoe mialokaloka eo ambanin'ny fahamarinana sy ny fatahorana manam-pahefana foana. Izany an? Tadidio a, fa izay mahitsy ihany no maty aloha. Miandry an'i Paoly eo ianao raha hiandry ny rariny tsy hiseho eo. Izany tokoa e. Ny tody mbola ho ela koa ve ny tsy hanaovan-dratsy e. Mila fetsifetsy kely fotsiny amin'ny fiainana raha tsy izany ianao a. Miahaka eo ianao. Sa tsy marina izany hozy ianao ka? Marina tokoa re izany dokotera. Ka izay mantsy hoa. Il faut agir pour réussir e. Mila mihetsika raha te handresy. Mahatanty risque fa tsy mataho-maso miheny e. Tsy matahotra fahafatesana koa. Ary tsy matahotra raha latsaka izany mihitsiny. Mazava aminao izy izay madama ka anjaranao ny sisa. Eny re dokotera. Mety aminao moa ny miara-miasa amiko a. Misokatra ho anao ny varavarako. Efa hitanao rahateo ny lalana mankaty. Raha tsy mety aminao moa tsy olana izany e. Ataovy toy ny tsy nisy fotsiny ny dinidinintsika teo. Voaray re dokotera. Raha misy ilako anao dia miantso anao ihany aho e. Ny laharanao rahateo efa aty amiko. Eny ary e. Jejojejo anie ndry izany ry Malala androany e. Izany e. Naverina nanaovana indray ilay akanjo manifinify. Fa tsy tian'i lah angaha? Tena tiako be. Tena milay an. Velombelona indray ny fitiavako masiaka taloha. Misy zavatra ankalazaina manokana angaha no mipaozipaozy ohatran'izao zato vadiko? Sady mivady samy bainina mihitsy, miaraka amin'ny fromage jambon. Eii, manana vaovao mahafaly ho lazaina anao aho Monsieur Hery Andriatiana a! Vaovao mahafaly? Eny ho'a. Hum, lazao aho e! Mivaly ny fangatahanao. Fangatahako? Fangatahako inona ry Malala? Le faniriantsika hatrizay e. Avy re dia vantany moa ny resaka Raozy fa aza olakolaka ohatr'izany ah. Miakatra eo anie ny tosi-drako e. Za efa maniry volo fotsy ity mbola anaovanao ankamantatra ihany. Ianao koa. Zao ary e. Taratara hoa ny fadim-bolako tamin'ity volana ity dia nanapa-kevitra nanao fitiliana tany amin'ny dokotera aho androany. Ah, ah, Dia dia ahoana Raozy? Ahoana azon'ny dokotera? Ese! Dia ty anaty valopy ity re ny valin'ny test de grossesse nataoko tany e. Iny. Aiza hoe? Positif. Positif ve Raozy? Eny e! Kono hoa! Zany tokoa re ry Hery vady malalako a! Mitoe-jaza ary indray 2 volana izao ny kiboko. Avo ny lanitra ka tsy takako marina. Misaotra anao aho Andriamanitra. Hanan-janaka ihany aho. Hanan-taranaka handimby ihany aho aty ny farany. Rozy a, tena faly be aho. Faly be aho. Izany e! Za koa nge tena faly be ry Hery e! Ary hitako moa ndry kizitinjitina foana tao ao zay ko. Izany e! Hay efa nisy olona kely mitsaika tao anatin'ity kibo kely ity. Izany Aloha mihitsy. ataoko bisou kely ny kibon-dry ka. Ah, ary tsy koa aloha orohako tsara ny malalako sy fihiniko mafy ahenoko an'izany hafaliako izany ka. Ka tsy ho vitako daholo koa izany ry dada. Ny classe d'examen ne ahy e. Sao dia adinonao aza. Aiza ny fotoana hianarako lesona raha ho vesaranao andraikitra goavana be ohatr'izany ato an-trano ato? Ka alamino re ny fotoananao fa i Mama Rose anie tsy azonao ifanjanana amin'ny raharaha ato an-tokantrano ato intsony e! Olona mitoe-jaza io. Ary mety hisy fiantraikany amin'ny zaza ao an-kibo ny fihetsiketsehana be loatra. Noho izany mila mandray andraikitra ianao fa tsy hiandry hitompoina fotsiny ohatran'izao foana. Na izany aza e! Ngeza anie ity tranontsika ity ry Dada e! Hevitra valy be zao no ato. Sady hanadio aho zany ny hikosoka, ny hanasa lamba, hahandro vary, mbola hatsaka koa. Fanampin'izany nefa ny paopy lavitra be. Hum, tsy hoe izany kamo fa tena tsy ho tratry ny heriko izany asa be dia be izany ry dada ka. Ka tsy misy azonay ianteherana anao an'izany ankoatra anao anie eo ry hajaina e! Adidinao izany amin'ny maha zanaka anao. Sady efa lehibe anie ianao e! Tovovavy efa 16 taona ianao dia mbola midongy ho karakaraina foana? Dieny izao dia mizara manao raharaha sao hiahaka tsisy haka vady eo. Ka maninona anefa raha maka mpanampy ka? Izany koa izao hevitra mety a! Mandany vola fotsiny izany ry kala kely ity fa aza dia manao hevitra taingina. Vola tokony hividianana zavatra hafa holaniana amin'ny mpiasa. Ka za mila mianatra koa. Hum, tsy afaka bac eo raha tsy ampy ny fotoana amerenako lesona. Fianarana izany vita foana ry hajaina a! Sady raha lesona tsy hay any an-dakilasy izany koa hum, mieritrereta sao dia ny ati-dohan-dry mihitsy no efa boboka. Maninona koa nefa raha ajanona any izany fianarana izany e? Indray? Rehefa mahay manoratra sy mahay kajikajy dia efa ampy izay. Mitediava amin'izay vady hamelona. Eh eh, lava be izany fa zao e. Rehefa tsy te ho tara fidirana any am-pianarana ianao dia mifohaza maraina be manao raharaha. Dia ampanenoy amin'ny 3 maraina ny fifohazanao e! Mamafa sy mikosoka trano a, dia avy eo a manoko-kanina. Adiny iray re ny manao an'izany raha ela indrindra e! Raha tsy hoe ilaozanao milalao fotsiny angaha? Mandra-pamasaka ny vary sy ny laoka afaka mamerin-desona tsara ianao. Ny fatsakana rano indray, rehefa mirava avy mianatra hariva ianao dia mitatitra rano avy eny amin'ny paompy. Izay dia vita. Tsy hitako izay tena olana amin'izany. Tena kivy tanteraka amin'izany teninao izany ary Dada a! Tena marina e! Iza ary no tadiavinao hanao an'izany eo e? Za? A? Mba mafy koa ny asako ry hajaina saingy za tsy mifehitraina ohatranao a! Ny anao zavatra kely izany dia efa mampimenomenona anao ohatran'inona. Za aza tsy mitaraina miantoka sy mamelona anao hatramin'izay nahiratan'ny voamasonao. Mba maneke fandaminana ianao fa tsy hanao princesse foana. Hita fa izany mihitsy no ny olana io. Zatra nampihetaina dia tsy te handray ravin-dena. Raha hila kisa sy hamalivaly dia voalohany fa raha izay hoe hankatoa ray aman-dreny gida maimbo. Raha za aloha ny renin'io vao teraka io dia nahoako e! Izany tsy fitiavan'ity Mama Rose ity ahy koa. Reny kely marina ka tsy mahagaga. Shh! Tsy hifanditra aminareo ny amin'izany ary izy mivady raha izay no fantatrareo fa mety ah. Shh! Tsy maninona ekeko ny fandaminanareo ary e! Tsy adala aho akory. Ary tsy maditra izany koa na izany foana aza ny fitsaranareo ahy. Manaiky aho satria kely. Zanaka rahateo ny tena ka mila maka ray aman-dreny moa ko. Izay mihitsy koa ny fahendrena e! Eh, mahafinaritra ery aty amoron-drano ety izany. Sady mangingina no tsy be mpandalo. Zava-boary maitso mavana daholo ny manodidina rehetra ety. Miadana ery ny saiko maka rivotra eto. Tsy tsaroako akory ny fodiana nefa ny andro dia efa alina. Ny kiboko noana aza tsy reko mankodia. Asa izay hatezeran'i Dada sy Mama Rozy any an-trano any hoe tsy nahavita raharaha androany sady tsy nandeha nianatra fa mandehandeha aty amoron-drano ety. Ilay mikitakita sy mirotoroto isan'andro koa aky. Aleoko miliba kely e. Reraka. Torovana ny vatako. Marary aho. Na olona babo aza angamba tsy miaina ny zavatra iainako ao an-tokantrano ao. Ny afobe no mila tsy hitako fa ny fantatra aloha dia mijaly aho. Marary ny aiko amin'ny fanandevozana ataon'i Dada sy Mama Rosa isan'andro. Manaja anao kaomisera. Aha, ny lieutenant Todisoa ihany ity e. Efa aty amin'ny digin'i Fenoarivo aho izao miaraka amin'ny élément vitsivitsy. Ka misy boay kely miakanjo civil roa lahy nalefako nanao andro masany any an-tanàna malaza any e. Efa hatramin'ny maraina. Aza matahotra ianao kaomisera fa tsy hahavotsotro izany io ah. Hein, mila porofo matanjaka fotsiny aho. Zao mantsy sanatria olona tsy manan-tsiny no voasambotra eo. Eny e, ka hainao ihany fa ny anarana rahateo tamboanjoko. Mety maromaro ny dokotera nitondra an'izany anarana hoe Celeste izany. Ka zay nge le lazaiko anao tao hoe mila manadihady tsara vao miditra amin'ny fisamborana sao sanatria ka hisambotra olona tsy meloka eo. Tssy, tsy hampafiry ny mission efa nataontsika izany kaomisera fa matokia ahy ianao a. Zao a, 72 ora no angatahako aminao hitadiavako ny marina mikasika an'izao raharaha izao dia ho hitanao fa hiravona io. Zay aloha fa tapahako ity antso ity e. Rehefa kelikely aho mamerina miantso anao. Eny ara fa mandra-piresaka kaomisera. Maninona eto amoron-drano amin'ny andro valo sasany alina koa ity tovovavy kely ity? Amin'izay jijian'ny akanjo kely bory tanana sady mifokofoko mitomany. Andro manerika sy mandrivotra be io dia ilaoza mitongiziny eo ambody hazo eto fotsiny fa tsy mody any an-trano. Andraso hoe anatonana. Ah, orikala kely a! Eh! Inona koa no nanondrotondron'ity polisy ity amin'iny jiro mazava be iny e? Tsy mahalala fomba fa mitarataratra ohatran'ireny io vao nahita ireny. Aty anaty masoko daholo ilay taratra hazavana. Ndry nge zany teneniko zany e! Inona hoa no ataon-dry eto amoron-drano eto ha? Tsy hitan-dry nga io andro efa maizina be io? Ndeha any ry mody fa tsy fitsangatsanganana aty. Ntsy. Koa raha tsy izay tianao no ataoko. Misy soratra an'izany nga teo hoe tsy azo ipetrapetrahana rehefa amin'ny alina. Za tsy handeha. Tsy hiala eto aho. Tsy hody izany ary ramose polisy a! Eh! Aza be famaliana ry kala kely ity fa mitsangàna dia lasa mody a! Tovovavy kely ko mirenireny aty anaty bozaka amin'ny andro alina. Ah! Andao ry ateriko any an-tranonareo zao dia zao ihany. Mialà rangahy ty fa aza mitazotazona. Miherena dia andao fa aza be kirina e. Mialà ianao fa aza azonao ny tanako. Hay! Hay! Tena nikekery ny tanako marina. Raha tsy zazavavy ianao an, tena noveleziko tamin'ity kibay ity. Tena vovo mihitsy rangahy ilay tanako marina. Mahatsiravina. Lasa fotsiny izy amin'izany dia navelany teto amin'ity bozaka ity ny kitapony fitondrany mianatra. Andraso aloha ry kala kely fa ny entan-dry nge tavela. Moa ianao ry Hajaina no amin'ny 9 alina vao miditra an-trano? A? Tsy tadidinao fa miandry anao ny raharaha tato an-trano tato nefa dia nilaozanao any ivelany any fotsiny? Niantso aho teo ny talen-tsekolinareo fa tsy tonga nianatra hono ianao androany. Fa taiza ianao androany? Ka, ka. Taiza ianao fa tsy ka, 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 ka zany eo e! Jereo raha misy zava-bita mihitsy ao an-dakozia ao. Tena maivan-doha mihitsy ianao ity. Ny vilia tsy misasa, ny rano tsy misy, ny sakafo tsy masaka. Loza ny tia mirenireny fotsiny. Mifona dada. Natao aiza zao ny tablette sy ny kitapo no t-shirt sy ny short no nentina nody? Hono hoa! Manontany anao anie ry Hajaina e! Tsy ilaozana miondrikondrika eo. Ampiriato kely mihitsy ry chérie rehefa miseho azy ho be mokondoha. Ze tiany eo foana akory no atao eto. Hita mihitsy tony hoe zaza raha tsy taiza. Eto aty anie ry Raozy le fekibon-doha fandrinantsika ao a. Mahita tsara tena an'io ry Hajaina. Ty lesy malala. Rehefa tsy hamaly tsotra ianao dia ity fehikibo ity no atao mampiteny anao androany. Mifona re ry dada. Tena mifona e. Lazao ary e! Ka maika be aho ody dia hadiniko eny amoron-drano daholo ny fitaovam-pianarako rehetra miaraka amin'ny tablette. Ha! Fa teny amoron-drano nga ianao no nasaiko nandeha nianatra? Ha? Eny amoron-drano no misy fianaranareo? Mitady ahy mihitsy ianao ty! Andeha hianatra ny lelana teto dia nilaozana ny karenjy teny amoron-drano? Ha? Amin'izay mbola nariana ihany koa ny kitapo sy ny tablier? Tady ahy ty! Mifona fa tsy hanao intsony. Mifona dada. Ariary aminao ny vidin'ireny fitaovana ireny a? Ariary ny écolage aloha isam-bolana ianaranao? Tsy hamerina intsony aho dada fa mifona. Mifona. Zaza alika manafintohana zao dia izao. Lasa ianao miverina tany amin'izay nisy anao tany. Ndeha tadiavo any izay kitapo izay. Tsy mandingana an'io varavarana io ianao raha tsy mitondra an'iny miverina eto miaraka amin'ny fitaovana ao anatiny a. Hum, manahirana be izany ry Hery fa aza asiana mivoaka an'izany intsony io a! Andro evalina io. Ampy izay kapoka nataonao an'izay e! Ny hodi-tavany aza io midara mena ohatran'ireny rarahana rano mangotraka ireny. Raha tsy fay amin'izao koa io aloha tsy ho fay intsony e! Aleo anao eo ihany. Mandehana re misasa dia matory ry Hajaina a! Aleo izany hikarakara sakafo anio alina. Rehefa masaka ny vary dia atsoko ndry. Hum, tsy misy anjara vary noho izany eo Raozy a! Tsy mahazo misakafo io anio alina. Izay ny fanampin-tsaziny noho ny ditra nataony androany. Rehefa tsy mahazaka hanoanana izy dia asaivo lera ny ranom-potaka avy nanasana lamba avy any anaty dalle eny an-tokotany. Fa raha tsy izany dia miandrasa ny sisam-bary tsy lany sy ny hitanay. Ary aleo mandeha any fa tsy mipitrapitra aty e! Mandra-pahoviana ry Andriamanitra ny aretako an'izao fahoriana izao e? Maninona ny avelanao hiaina raha fantatrao fa hazo fijaliana no hiandry ahy ety an-tany ety? Maninona no tsy nalainao niaraka tamin'ny reniko raha fantatrao fa hoe tsy misy anjara fahasambarana ho ahy ety? Mijaly aho Tompo ô. Mijaly aho. Mila haningotra ny aiko izao fahoriana mangidy mianjady amiko izao. Aiza ho aiza ety ara no mipetraka ilay tovovavy kely tompon'ity kitapo ity? Tena tavela ato anatin'ity daholo ange ny fitaovam-pianarany rehetra e! Marina tsy mipenipenina izy izay mitady an'ity. Taitaitra loatra koa moko, aiza ny tsy hanaretana? Hum, andraso tokoa io savaiko sao ato anaty kitapo ato ihany ny carte d'identité-ny e. Hum, ity tokoa eny. Andrianjato Hajaina, 16 taona, mipetraka eto Malaza Atsimondrano. I Hajaina. Any izay ianao sombinaiko. Mandre an'ity anarana ity aho dia toy ny mahita anao eto anilako eto. Mbola any tokoa va re ianao e? Le tokako iny. Tsy mitsaha mitombo isa amin'ora isa minitra ny alaheloko anao sombinaiko a. Fa nety niery aiza ary ianao no tsy hitako mandrak'ity androany ity. Manina loatra anao ange ary zanako e. Variana dia variana ange Lieutenant Todisoa izany mandinika an'iny carte d'identité misy sarin-jazavavy iny e. Oay, inspecteur Sarindra marina. Efa ela angaha ianao nijoro teo am-baravarako teo? Oy, efa minitra maro nizaridina teto aho mon lieutenant fa somokotra dia somokotra ery ianao misavasava an'iny kitapon'ny mpianatra eny an-tananao iny dia tsy nikotabaisiko. Hay ve? Ka kitapo hitako teny amoron-drano teny ity e. Izany? Hum. Hitanao le etsy alohalohan'ny trano vy etsy, le alohan'ny hidirana an'i Fenoarivo? Ah, hitako ka. Zazavavy kely izay ny tompon'izy ity fa taitra loatra izy nahita nitrerona nandroaka azy amin'io amoron-drano io tamin'ny maizimaizina iny dia adinony teo amin'ny bozaka ny kitapony. Hum, azoko jerena ve mon lieutenant? Io e! Raiso raha mahaliana anao. Tandremo fotsiny misy very ny zavatra ao anatiny a. Ah, ok. Hum, Andrianjato Hajaina, 16 taona, mipetraka eto Malaza Atsimondrano. Hum, zazavavy mahafatifaty kosa ko. Hum, mampahatsiahy an'le zanako vavy tokana izay izany anarana izany Inspecteur Sarindra. Ny maha samy hafa azy fotsiny dia Ity zazavavy ity mitondra ny anarana hoe Andrianjato Hajaina, fa ilay zanako vavy kosa nampitondraiko ny anarana hoe Andriatiana Hajaina. Ndry! Fa angaha ty Lieutenant Todisoa ty moa efa manan-janaka e? Toa tsy mbola henoko niresaka momba an'izany mihitsy ianao raha tsy vao izao an! Manan-janaka tokoa ry Inspecteur Sarindra saingy. Saingy ahoana mon Lieutenant? Saingy tsy hita ange ilay zaza e. Efa 15 taona izao no tsy nahitako azy. Tsy hay na hoe mbola velona any na sanatria efa maty. Fa nisy naka an-keriny nga izany zaza izany sanatria sa any amin'ny reniny? Maty teo am-piterahana azy ny reniny ry Inspecteur. Oay, miala tsiny namoa fota-mandry mon lieutenant. Tsy misy tsiny akory Inspecteur. Efa taona maro koa anie izany e. Zarako aza misy anao hitantarako an'izany alahelo nikoboniko mangina izany. Maty teo am-piterahana ny reniny hoy aho taminao teo. Ilay zaza kosa napetrako tamin'ny rahalahiko fony handeha hianatra hiofana ho inspecteur de police tany Antsirabe. 15 taona lasa izay. Asa anefa izay nitranga fa 2 taona taty aoriana raha niverina haka an-janako tamin'i Manjakandriana dia efa tsy mipetraka tao amin'ilay tranon-drazanay tao intsony ilay rahalahiko sy ny sakaizany izay nametrahako an'ilay zaza. Tsy hay na hoe lasa aiza na lasa aiza fa ny fantatro fotsiny dia nentin'io rahalahiko sy ny sakaizany niala amin'i Manjakandriana ny zanako. Ary mandrak'ity ny androany tsy hitako izay nanjavonan'izy ireo dia ny toerana nitondrany an'ilay zanako ihany koa. Tena mampalahelo koa izany marina a! Dia efa mba nisy fikarohana natao ihany ve izany mon lieutenant sa dia. Nipetra-potsiny tamin'izao nandritra an'izay fotoana lava be izay a. Lany aika inspecteur. Izany a? Taiza inspecteur ny tsy efa noteteziko fa efa natao tsy ho hitako intsony angamba io zanako io a. Ny fikarohana aza efa najanona tanteraka satria tsy nahitam-bokany mihitsy. Rehefa tsy hita ohatran'izay kosa angamba mety efa tsy hita intsony. Ee, aza manary toky moa ianao mon lieutenant fa tsy maintsy ho hitanao eny foana izay zanakao vavy izay a! Na ho ela izany na ho haingana. Sady tsy avelan'ny ratsy hihaona izany nareo mianaka raha mbola velon'aina any koa izay zanakao izay amin'izao ory itenenantsika izao e! Matokia an'Andriamanitra ianao fa ianao ange olona mivavaka e! Enga anie inspecteur fa raha za aloha dia tena kely ny finoako e! Aleoko tsy manantena loatra. Mbola tsy hay rahateo izay ho fivoakan'ny ampitso na hitondra fahasambarana ho ahy na hanampy trotraka ny fahoriana efa nentiko hatramin'izay indray. Azafady ry tovolahy, sao mba fantatr'ise hoe aiza ho aiza ity ity adiresy misoratra eto amin'ny carte d'identité an'ity zazavavy ity? Hum, ary io kolejy katolika misoratra eo ambony io ve akaikikaiky eto ihany sa lavitra? Eny ary, misaotra an'ise. Azafady madama. Soa mba fantatrao hoe aiza ho aiza eto ity adiresy an'ity carte d'identité ity. Reraka zany ka. Mangotsika be mba ny taolako. Tena miresaresa fotsiny aho. Milanja an'ireto bidon be anankiroa ireto. Mangozohozo ny tongotro. Tsy reko intsony ny tanako. Marina raha ho tody any an-trano intsony aho amin'izany havizanako izany. Kay, ay, tena marary aho. Manjavona ny masoko. Fanina be ah. Oay, loza marina. Nikarapoka be ilay tovovavy nitondra sy ny fantsakana ity alohako ity. Dia mitangorona fotsiny koa ireto olona ireto fa tsy mieritreritra izay hamonjy azy akory. Mialà nareo hijereko azy e! Sady efa tsy hanao n'inon'inona mbola mibamba an-dalana ihany. Faly hijery ny fahavoazan'ny sasany fotsiny fa tsy mba vonona hifanampy. Aiza moa ny firenena no handroso? Eh, ô ry tovovavy a! Andraso aloha. Ao, mifohaza ry tovovavy a! Mifohaza hoa! Andraso aloha, kosehako ny tanany ka. Mesorina rehefa aza mitangorongorona be eo e! Vao may tsy mahazo aina le marary. Andraso aloha. Mifohaza ry kiana kely a! Mifohaza hoa! Iny kosa iny fa nahatsiaro tena ka. Ao, miherena kely aloha fa voatsindry ambany ny tanandry. Kay, kay, lohako marary. Ay. Fa tsy ity ve le tovovavy hitako tery amoron-drano omaly ihany le? Ramose polisy. Tena izy mihitsy ity. Tadidiko tandra kely eo ambany morona io. Andrianjato Hajaina moa ny anaranao e? Eny tompoko. Fa maninona eny am-babenao kay ny kitapoko fitondrako mianatra azafady? Etsy aloha etsy ajanona ramose a! Etsy akaikin'itsy trano-pivarotana itsy e! Aiza izany? Io e! Io épicerie miloko mangamanga io. Hitan'i ramose polisy io? Ah, Todisoa aloha ny anarako fa tsy monsieur polisy izany e! Mahatsikaiky be ny maheno an-dry miantso anà amin'izany anarana izany. Antsoy fotsiny hoe monsieur Todisoa na hoe lieutenant Todisoa dia mety e! Ahoana, mety amin-dry izay? Ay, eny ary monsieur Todisoa a! Dia misaotra indrindra nanatitra taty malaza taty sady mitazona an'ity kitapoko ity fa efa vaky mihitsy ny saiko nitady azy ity androany tontolo. Bedy be mihitsy aza ny ahy tany an-trano omaly fa hoe tsy nitondra kitapo nody e. Zany e? Ie. Dia aza adinoina intsony ary amin'ny manaraka e. Ary tandremo tsy hijanonjanona irery any anaty bozaka any intsony rehefa maizina ny andro fa ny tany ange izao ka tsy milamina e. Sady ndry tovovavy. Anaovan'ny jilamboto ao tery setra any amin'ny mangingina any ry mandeha irery any a. Eny re tompoko ô. Eo fa tsy ataoko fanao intsony izany manomboka izao. Ok ary e. Hum. Ety akaiky ety izany ny tranonareo? Ie. Atsy ambanimbany atsy ny tranonay ry Monsieur Todisoa. Hum. Fa aleo nga eto ianao miverina sao dia bedin'i dada eto aho. Masiaka be manko dadanay ka sao dia tezitra eo izy raha mahita anao manatitra any an-tranonay any. Hum. Eny arako. Dia mirary fahasalamana ho an-dry e. Mijereva dokotera amin'io aretina mahatoratorana an-dry io a. Dia teneno koa dada sy neny ry dia manaraka fitsaboana haingana amin'izay vetivety dia sitrana. Azony hajaina ve izany e? Eny Monsieur Todisoa. Tsara. Eto moa izany ny tsotsoro mamy isarahana ry hajaina. Za koa mantsy mandalo ihany no aty Amalaza aty fa fa eny Andranomena eny aho no tena mipetraka. Mety rahampitso na hoe rahafakampitso no miverina any raha vita le iraka nampanaovina ahy aty. Zany? Dia mirary anao hahavita an'izany adidy goavana iantsoroanao izany re ny tenako ry Monsieur Todisoa a. Mirary anao ho tratra soa. Mandra-pihaona raha mbola ho tafahaona ary dia mahasoava raha sanatria tsy hifankahita intsony tsika e. Veloma Monsieur Todisoa. Ah, veloma akia. Alika vavy ty no misaina e ah! Kay! Vao omaly ty ny tenenina dia efa manondrana sahady indray androany. Tsy ampy mihitsy ny vono atao an'ity isan'andro fa mbola mamerina ihany. Ka tsy fananiko anie hoa ny nahavaky an'io bidon io ry Mama Rose fa torana teny am-patsakana aho dia izay no nahavaky tresaka azy e. Polisy sendra nandalo aza no nanatitra taty. Raha tsy izany angamba dia tavela tany an'arabe tany. Olona salama be io tonoko milaza ho marary. Aiza aiza zao ze marary eo aiza an! Mahazo amiko ty fa maditra loatra. Aza tsongoina mafy ohatr'izany aho rehefa marary e! Marary aho a! Eo indray nareo le tsy mahay miara-miaina. Io ry Hery a! Io! Novakiany tany indray ny bidon fakana rano. Jereo. Potika tsisy raisina nefa vao novidiako tamin'ny herinandro ireo. Tena leo, leo, tofoka ary Hery a! Marina e! Hum. Rehefa tsy hainao ny miteny an'io an, dia atero any amin'ny zaza maditra any fa tsy mahavita miteny an'io intsony aho. Mankarary ny an-dohako na ny miady amin'io isan'andro isan'andro ato an-trano ato aza. Zaza totombitana. Hum. Kay. Marary ho azy mihitsy ny valahako marina. Mama Rose. Kay. Kay. Fa maninona ndry Rose a? Tsy metimety angaha ny vatan-dry? Marary ary Hery a. Misy zavatra manindrona be ato anaty kiboko ato. Ay. Zany ve? Ah, ao aloha. Mipetraha aloha sao dia enjero ndry e. Tena marary izy izany. Eo, eo. Mipetraha eo ambony canapé eo. Maty ery ery aho, marary be mihitsy ange. Maty havalahako. Fa manino Mama Rose ry dada? Kisakisay ery ianao e. Ay. Ianao ihany izao no nahatonga an'izao. Ay, tena marary hery a. Mba mahaiza mihatakataka rehefa tsy ilaina fa manadala olona aty indray no atao. Ay. Mbola ity tontoloko ity no hipetaka eny amin'ny tarehinao fa ataovy moa. Ah, antsoy Docteur Celeste ry hery a. Iza? I Docteur Celeste ho ahy e. Ao anaty finday koa re ny numéro-ny e. Ah, antsoy sy dia omeo azy ny adiresintsika handehanany aty an-trano e. Angaha tsy misy dokotera hafa no zany dokotera tsy fantatro zany reo no asiana maka aty an-trano aty Rossy a? Ah, ka Docteur Celeste re no ilaiko re ry Hery a. Izy no tiako hizaha ny fahasalamako fa tsy dokotera hafa any. Haingana ianao e. Andraso aho raha saiky maka aty izany olona izany izao dia izao e. Aiza moa ny téléphone anao angalako an'le numéro an'ny téléphone? Tena efa nanao izay fara heriko ihany ary izy mivady fa tena tsy misy hevitra mihitsy ity a. Afaka le zaza. Ah, maninona tsara dokotera? Ah, zany e. Tena tsy misy fika mihitsy hoa. Ah, zay angamba no anjarany e. Ny asa saina loatra koa nge Madame Rose ity dia zay no tsy mampitombona ny zaza ao an-kibony mihitsy e. Aoka ho fantatrareo tsara fa zany vehivavy mitondra vohoka izany dia olona mila fitoniana. Na ny olona manodidina azy aza tokony hanam-pandeferana satria tsy zavatra mora mihitsy izany mikolokolo aina mandritra ny 9 volana ao an-kibo izany e. Raha korotan-dava toy izao foana ny fiainanareo ato an-tranonareo ato an, dia miala tsiny aho milaza aminareo fa tsy hanananaka izany mihitsy nareo mivady. Andray. Dia tsy azo ve izany ilay zanako ry Dokotera Celeste? Hono hoa? Mahereza Monsieur Hery. Araka ny teniko taminareo teo an, efa nanao ny ala-nenina rehetra aho fa tsy azo moa izy ko atao ahoana e? Raha mbola tianareo mivady ny hiteraka dia elao mihitsy io resaka olana sy fifamaliana sy disadisa ao an-tokantranonareo io. Zay ihany ny fanafodiny io, fa raha tsy izany dia ho vatoko boribory eny foana nareo mivady. Tsy rariny kosa izao dokotera. Tena tsy rariny e. Tena mba zaza nirinay fatratra ange io zaza tao am-bohoka io e. Ka atao ahoana e? Dia alain'Andriamanitra aminay sahady. Fa maninona ary izao Andriamanitra izao no mampianga-janaka ohatr'izany e? A? Tena kivy aho Rozy a. Tena ketraka aho. Simba ny nofinofiko. Potika ny fiainako. Loza ity marina. Aza hitako ka hiakatra afo amiko eto izy mivady ireto. Mivandravandra be mihitsy dada mijery ahy. Mividirika menamena be ny masony. Tezitra aoka izany izy vao naheno hoe afaka ilay zanako Mama Rose tao an-kibony. Dia noza tokoa ve nahatonga an'izao e? Hajaina moa ny anaran-dry teo? Eny tompoko. Andao hidiky ny vavahadinareo fa hody aho. Efa maizimaizina mantsy ny andro ka sao dia ho tratra alina aty anelakelan-trano aty aho. Araho maso tsara mamanareo sao dia mihetsiketsika eo am-pandriana eo a. Tokony haka aina tsara mantsy izy io fa reraka loatra. Eny dokotera. Zay fa mahereza nareo e. Dia mirary fahasalamana ho an'ny marary. Antsoy ihany aho raha ohatra misy zavatra ilana anà maika. Zay fa veloma akia ry Hajaina kely a. Veloma dokotera Celeste. Nofy ny hitanao ry Hajaina dia lasa ianao mandeha. Tsy te hahita anao eto intsony aho na dia iray segondra aza. Maka loiloy ihany ny mahita ny endrikao. Ary atao farany androany ny fandingananao an'ity lavatranoko ity. Andray, hifonako re ry dada. Mifona tamin'ny tsy nety nataoko fa aza atositosika ohatr'izao re ahy e. Lasa ianao hoa. Lelafiko re ny faladianao e. Aiza ny tany alehako raha hiala eto aho? Moa mba misy havana azoko ivantanina akory aty amin'ny manodidina ety? Aza ariana aho dada. Miangavy moa e. Tsy manam-potoana holaniana amin'ny safarinao ary hajaina. Eto any daholo ny fatim-borodambanao dia mialà ny tranoko. Dada! Dada! O ry hajaina, raha zany ry a, miala moramora fa tsy be vazizotra eo. Olona efa romotry ny hatezerana mbola kasiahan-dry ihany. Tsy te ho tompon'antoka amin'ny zavatra mety hanjo an-dry eto aho fa primo any anaty kitapo ny entana dia mandehana any amin'izay tany mahafaty an-dry ihany. Mazava be ny tenin'i Hery teo, tsy misy ilana an-dry intsony ato. Ndry ihany no mahatonga an'izao fikorontanana ato an-tokantranonay izao. Raofy ny entana dia mandehana mandeha. Izay izany ny teninareo farany e? Ny tena izay e? Fa ikala ratsy ity ve miandry tsatokatsy e? Efa hoe izay dia izay fa aza hitarina be le resaka. Mba mahalalà tsy tiana fa marikoriko. Allez! Eny eny ikala kely vao mivoaka ny vavahady. Ety izy raha tsy miondrikondrika ohatran'ireny akoho voakapoka ireny. Mbola aiza anefa nanaovako atena e? Mbola vao dingana voalohany iny fa ny manaraka mbola ho mafimafy kokoa. Eish! Ary andraso amin'izay aloha antsoina ilay dokotera sandoka iny hanapoaka an'iny any amin'ny mangingina any fa tsy tsy kala ratsy iny foana no hanelingelina ny fiainako eto. Allô? Docteur Céleste? Allô? Ah, Madame Rose? Ie. Ah, misy olana angaha toa mamerina miantso ahy anao? Tsy misy olana ka. Nety be ilay cinéma nataontsika teo. Hay kosa. Nikepoka vato kely daholo ny tato an-trano tamin'ilay ranomasina amboarina. Hum. Ingahy rainy aza ato marary an-doha mihitsy ko. Tena noheverin-dry zareo afa-jaza tokoa anefa raha ny marina za aza tsy bevoka akory hatrizay. Tsara izany rehefa nahomby ny tetika e. Ie, fa tsy izany ny antsoiko anao fa zavatra hafa. Fa zavatra hafa inona indray? Misy kandra indray angaha? Ie, misy bôjy. 6 millions no alefako mobile money anao zao dia izao raha ohatra ka hoe mifanaraka tsika. Ah, inona le mission? Nangorona entana vao teo i Hajaina, le zazavavy mipetraka ato aminay iny e. Le zazavavy nanidy vavahady teo iny ve zany? Ie, le hitanao tato aminay. Lasa any atsimo any ny lalany an. Namakivaky tanimbary. Tapero anio alina ny momba azy. Fa zao an, hamarino tsara sao dia mamono biby tsy mahafaty a! Dia alefaso Facebook amiko ny sariny rehefa tanteraka ao ny mission. Vitanao ve izany sa tsy vitanao e? Vitantsika izany e! Tsy ampafirin'ny kandra efa nataoko raha izay vono moka kely ohatr'izany. Fa ny fomba hamonoana azy aloha no atao ahoana e? Ahoana no tianao hamonoako azy? Rasarasaina amin'ny sabatra sa entina moramora? Ze ataonao any tsy rarahako na asesika ao ambatakorona aza ny fatiny fa ny fantatro fotsiny dia mila ny hajaina tapitraina anio alina. Ok zany e! Aleo entintsika milamina zany amin'izay tsy hiwalawala be. Asa vita rahateo ny fampitsarana fa tsy kabary lavareny e! Tapahako amin'izay aloha ny antsonao madama kely a! Rehefa avy eo tsika miresaka ao amin'ny Facebook e! Ok e! Miandry aho zany a! Hatraiza re ny fetran'izao fahoriako izao Andriamanitra ô? Moa ve mba misy fanantenana ihany ho anay kamboty? Kely aho Tompo ô! Marefaka tsy manana ianteherana ankoatra Anao. Ny olombelona no tsy mena mivadika fa Ianao kosa tsy miova mandrakizay. Na mafetra sy mamirifiry azy izao sedra entiko izao dia fantatro fa tsy hahafoy ahy na oviana na oviana Ianao. Tantano aho ry Raiko fa reraka. Raisy aho. Mademoiselle Hajaina. Docteur Céleste? Ie, izy indrindra. Inona no ataonao aty an-tanimbary aty? Tsy efa tamin'ny enina sasany hariva ve ianao niala tany aminay mbola aty an-dalana ihany hatramin'izao? Amin'izay toa miaraka amin'ny sakaosy be. Tsy zaza ve no tokony hanontany an-dry hoe ho aiza amin'ity andro efa maizim-bolana be ity ndry ry Hajaina? Zazavavy kely io ndry dia mirenireny aty an-tanimbary aty amin'ny andro alina. Tsy hain-dry nga fa ny alina tsy namana e! Sa tsy fantatry ndry izany? Noroahan'i Dada sy Mama Rose ary Dokotera dia izay no ahitanao ahy aty ivelany aty miaraka amin'ireto entakeliko ireto a! Maninona? Tsy manan-kaleha dia mitady fomba handaniana ny alina. Manaiky fandaminana fa kamboty tsy misy reny e! Hum, izany? Hum, raharaha ny an-dry izany ko. Ny ahy moa izany izy ity ry Hajaina tsy dia hoe tsy fitiavana an-dry loatra fa asa ka tsy maintsy atao a. Karama ny ahy. Izay no ahitan-dry ahy aty e. Tsy azoko. Tsy fitiavana ahoana? Dia inona koa moa izany ny ifandraisan'izany amin'izao resaka ataontsika izao? Andeha hizaha marary nga dokotera? Aa, tsy hizaha marary izany aho fa hamono olona e. Natao hitsabo anie ny dokotera fa tsy hoe hamono olona ry ramose e! Hum. Tsy azo tsaratsaraina amin'ny endrika ivelany ny olona ry Hajaina. Tandremo fa ny ambodinga mety hitafy hodi-janak'ondry e! Ary ny olona heverinao fa olo-marina sy mamim-bahoaka mety ho fahavalom-piarahamonina mihitsy. Inona izany no tian'ny dokotera tenenina amin'izany? Hoe olon-dratsy ianao fa tsy olom-banona? Voalazanao. Miala tsiny aho Rajaina fa tsy maintsy hanapitra ny ainao aho anio alina. Satria izay ilay baikon-drenikelinao. Mazava aminao izany e? Zay e! Contrat ny ahy ka tsy misy resaka sentiment mihitsy eto. Mama Rose ve no naniraka anao? Mazava ho azy e! Madame Rose vadin'i Monsieur Hery. Ka miala tsiny akia. Zaza hendry ndry raha ny heviny an! Saingy tsy afa-manoatra aho e! Ny ahy rehefa vola dia vola fa tsy misy indra fo izany mihitsy e! Noho izany an, tsy maintsy manapitra ny ain-dry aho anio. Mesora tany rangahy ty fa sao dia hitsoko vonjeo eo ah! Ao fa tsy ho aiza eo ty. Feo be saina ataoko maha. Aza be taitra loatra. Mbola ho aiza ihany no ataoko. Ohatra e, inona izany mitsidika be any ivelany any izany? Ho aiza ty? Firenena. Marina tsy misy miantso vonjeo any an-tokotany any izany. Olona tratra mpanendaka. Vonjeo olona! Efa mitady izay. Vonjeo! Vonjeo olona manatona! Mangina ry kalakely ity fa manaitra ny manodidina. Kendaiko amin'ity taroby ity tena androany. Tenenina tsy be saina mbola be saina. Tena tsy mandry andro mihitsy eto malaza eto izany a. Andraso aloha. Allô inspecteur Sarindra? Manaja anao mon lieutenant? Aiza angaha ianao io izao? Eto amin'ny tokotanin'ny hotely eto aho miaraka amin'ny élément fa ahoana? Misy ilanao ahy angaha? Mba midina kely haingana ange ry Atambary ery fa ohatran'ny misy sakoroka tazako avy ety ambony ety inspecteur a. Hitanao io tambary misy biriky dorana io? Hitako io ka. Hum, eto ny ekipa dia milatsa any nareo izao dieny izao e. Fa za koa hidina any ihany. Tsy mitifitifitra eo noho nareo raha tsy manome baiko aho a. Sao dia handratra olona tsy manan-tsiny eo. Voaray mon lieutenant. Ok, rehefa avy eo izany e. Aiza moa ilay basiko teo? Vonjeo e! Vonjeo! Io fa miakatra ny masony. Ese. Ary andraso aloha alaina sary amin'izay dia alefa message privé any amin'ny Facebook amin'i Madame Rose ny sariny. Zay vita. Ese aho e. Zay a! Vitan-dRaselesta ny afera. Draso, ty nalefan'ny Facebook ty ny sarin'i Hajaina amin'ny tsy raharaha amin'ny tany efa tsy isaina intsony. Hay ty izy e! Nodimandry ny mpanelingelina. Maty tena maty. Mampamangy any amin'ny mamanareo any ankoatra any ankia ry Hajaina kely a! Mandria am-piadanana dia. Zalahy tonga dia indreo a! Aza amelana raha tsy azo. Iny mianavaratra iny e! Tandremo fa basy iny avoakany any anaty sakosiny iny izany a! Heverin'ny lisany fa tariby fotsiny ngaly ity no entiko aty a! Tsy mitovy le ty ny fitaovana amin'olona sy ny bibikely fiarovan-tena. Tsy mahalala ny Docteur Celeste angaha ialahy? Manatona izay mbola zava tsy miafinafina any ambadiky ny boriky dorana any e! Tena tsy mety izany ilay jiolahy tadiavina ka. Dokotera sandoka. Jiolahy fetsifetsy. Oay marina. Voatifitry lery teo amin'ny lohany boakelaka anankiray. Tonga dia maty sur place mihitsy. Ary ilay tovovavy nikiandain'i lery tamin'ny tariby teo izay mba nanahoana? Efa maty kosa mbola misy fanantenana ihany. Mivoaha hoa fa aza misiritsitrika ao e! Hein! Torahako amin'ity cocktail molotov ity ny alisany e. Tonga dia mivadika totokena. Hum, taolam-balo lisany sisa aondrako any an-dafy. Ny nofon'ny lisany omeko ny alika. Ay sia hoe e. Ary hitako niala maina daholo izay polisy nirahana nisambotra an'i Letaly ity hatramin'izay. Hay jiolahy efa za-draharaha ity e. Dokotera adala, psychopathe. Mivoaha hoa lisany fa ataoko kitoza eo ange e. Hum, mivoaha fa za olo tokana ity ve ity dia tsy resin'ny lisany efa 5 mianadahy reo a. Polisy vendrana tss. Zany ary tsy ianao nitifitra variraraka e. Hum, dia zany koa ny bonbon magique. Hum, miara-mirona. Oay, oay. Oay, tena cocktail molotov no natsipiny lery. Ah, tena io mihitsy natsipiny eo ambadiky ny biriky eo. Ah, mamonje tena ry zalahy, haingana. Ay, ay, maty e. Tena voa ny tongotro marina. Vonjeo moa lieutenant. Oay, tena voa inspecteur Saringa. Tena voa ny tongotro. Maratra be ny ranjony. Ah, tsy hanaiky an'izao tsony kosa ka. Tena raikitra kosa izao rangahy. Ary efa hanao revim-boty any dia iny tatazo mivalika sasarana e. Ohatray, ary to grenady be marina. Ah, ah, ah. Ka manahoana izay ny fahasalamanao inspecteur Sarindra? Tsy naninona le tongotra mipitiahan'ny cocktail molotov iny? Tena mahamirifiry izy ato mon lieutenant a. Saingy raha mbola afaka iafiana aloha dia aleo tsy miferinaina e. Efa nataon'ny dokotera pansement vao io koa izy io dia tsy dia manaintaina be loatra intsony ka. Kosa ka tsara kosa izany. Fa hono hoa mon lieutenant? Nanahoana tokoa moa izay ny faran'le docteur Céleste iny? Tratra ihany ve? Za manko tsy nandraharahan'izay nitranga tao intsony vao voan'le cocktail molotov fa izay nitondrana taty amin'ny klinika no namaika fa tena nampijaly ahy loatra le ranjoko naratra. Zany a! Sady tratry le ry nirodrodroky le grenade tety an-tanako e. Maty tsy tra-drano, tsy nialana nenina akory. Zany ve? Zany hoa! Vao avy naterina tany amin'ny morgue teo koa nge ny fatiny e. Niongotr'ongotra avokoa nge ny hodi-tavany tratran'le fipoahany e. Tena loza izany marina. Fa raha nandefindefitra teo kosa aloha tsika dia tena matiny e. Tena zany mihitsy. Le ry anie ka aro fitaovana e. Iny sakosy be ny babeny tamin'ny fotoana nanenjehana azy iny. Fitaovam-piadiana avokoa no tao anatiny. Mody hoe tarobia no nampiasainy namonoana an'le zazavavy tao Tambary nefa aiza ny longo fiadiana be dia be arovan-tena. Toa mendrika an'le dokotera sandoka iny ihany ny fahafatesana raha izany ko. Mpampihorohoro vahoaka. Ny ekipantsika aza moa nisy ankiray laviny ko. Ah, ary nanahoana tokoa moa izany le zazavavy novonoina iny mon lieutenant? Avotra ihany sa sanatria ihany koa ve hery very maina no nanavotantsika azy teny an-tanimbary teny? Atsinona amin'ny tompo aloha ny amin'iny inspecteur Sarindra. Tena voa mafy tokoa aloha ilay zazavavy e. Sady kenda ny tarobia no mbola nihoaka tao an-tanimbary tao koa. Dia sempotry ny fotaka tao. Ry lanitro. Izany e. Koa tsy niditra tany amin'ny vavany sy ny orony avokoa ve ny rano-potaka tao an-tanimbary tao raha izany e? Izany indrindra ny zava-niseho tao e. Tena loza izany. Izany ange no lazaiko anao hoe ankinina amin'ny tompo ny momba azy fa raha ny fahaizan'olombelona kosa aloha tsy ampy hanasitrana an'iny zazavavy iny e. Iny zazavavy iny tokoa ange le zazavavy tompon'le cartable nosavaintsika indray hariva iny inspecteur e. Angaha tsy loza? Izany ve mon lieutenant? Le zazavavy antsoina hoe Hajaina ve? Eny oa. Ha, tena henjana koa izany fifandrifian-javatra izany a. Ary matetika dia mahavonjy azy amin'ny andro sarotra foana ianao. Sady tsy vao omaly koa moa izany ianao no nilaza nahita azy nitorana teny an-dalana talohan'ireny voina nahazo azy alina ireny e. Izany tokoa inspecteur. Lasa mametra-panontaniana ihany any farany hoe ahoana marina momba an'iny zazavavy iny. Ah, kisendrasendra ohatran'ny kisendrasendra rehetra ihany izany mon lieutenant fa aza dia atao mampiasa saina loatra. Ny irariana izao dia mba ho sitrana soamantsara Hajaina. Ahafahantsika mamantatra an'izay tena antony namonoan'ny docteur Céleste azy tamin'iny alina iny. Fanontaniana mila valiny izany ary izy ihany no afaka hanome ny valiny mahafa-po antsika mpitandro ny filaminana mba hahafahana mampiakatra ny raharaha. Marina aloha izany e. Dia any aminay izany intsony ary Monsieur Todisoa a! Efa izao ve mahazo ahy dia mbola misisiky ny hampody ahy eo anilan'i Dada sy Mama Rose ihany ianao e? Tsy ianao marina nijaly teo anilan'ireny olona ireny dia moramora aminao miteny hoe modia. Tsy hoe manamaivana ny sedranao ry Hajaina fa mampihiratra ny masonao fotsiny a! Tsy mety mantsy raha tovovavy tsy ampy taona sy tsy an'asa ohatranao izao ny hirenireny tsy misy mpiahy amin'ny andro alina. Jereo nge izao ny vokany e! Saika nanaraka hatramin'ny ainao raha tsy ara-potoana ny nahatongavantsika taty amin'ny klinika taty. Mbola mafy noho izao ny zioga entiko raha miverina any aho Monsieur Todisoa a! Inona amin'ilay nolazaiko teo kay no tsy azonao e? Mijaly anie aho tany e! Tsy hitanao angaha ireny mitako pery sy kika be amin'ny vatako ireny? Ireny no vokatry ny daroka sy ny vono natao ahy. Ary ity no tena zava-dehibe fa adinoko nilaza azy taminao. Inona ry Hajaina? Ny renikeliko no naniraka ny Docteur Celeste hamono ahy teny an-tanimbary omaly alina nahitanao ahy iny. Marina ve izany? Izany e! Izany no nambarany tamiko talohan'ny nanakendany ahy tamin'ilay taroby be nahasafotra ahy iny. Hum! Information goavana be nge izany e! Ary azonao antoka ve ny fahamarinan'izany ry Hajaina hein? Efa za lasibatry ny vono nataony ve no mamboraka izany aminao ry Lieutenant Todisoa dia hoe mbola ahiahy ihany ianao e? Marary vatana aho fa tsy donto fanahy Lieutenant a! Tadidiko amin'ny antsipiriany resaka nifanaovanay sy le tsy valahara iny omaly alina nitrangan'ny famonoana ahy. Mama Rose ve no naniraka anao? Izy indrindra e! Madame Rose vadin'i Monsieur Hery. Miala tsiny akia. Zaza hendry ndry raha ny heviny saingy tsy afa-manoatra ahy. Ny ahy rehefa vola dia vola fa tsy misy indra fo izany. Ka noho izany aho tsy maintsy manala sy manampitra ny ain-dry aho. Mazava amin-dry izany? Tsy angaha ty sao dia antsoiko vonjeo eo ah! Misaora hoa! Tsy misy miala izany eto fa. Fa enina ohatra ny Tsy misy vita ny eto androany e. Ok, voaraiko izay. Voaraiko izay Rajaina a. Ary aza matahotra ndry fa ho raisiko an-tanana hatramin'ny farany ity raharaha ity. Fantatro fa zaza tsy mahay mandainga anie na dia hoe manao be mokony izany ihany aza indraindray. Hum. Ah, makà aina aloha ndry fa tsara ho an'ny fahasalaman-dry izany e. Fa raha mbola za koa no eto an, tsy misy ho afa-maina izany izay tompon'andraikitra rehetra tamin'ity asa ratsy ity. Misy olona izany Rose fa ndana jereo aloha. Aiza izay olona ô? Aiza e? Tena mety gendarme mampandre ny fahafatesan'i Hajaina angamba izany. Mandehana re chérie, voay vetivety izany fa mbola miakanjo a! Andraso aloha amboarina tsara ny fihetsika soa tsy hita hoe malahelo. Za koa mbola mijery baolina eto amin'ny salon nefa ianao kosa. Aiza ze olona e? Rose koa rangahy manimba vilinina tsy. Ny olona mbola mankafy an'ity baolina ity tsy. Ho avy e! Ahoana izay ry ingahy polisy? Miarahaba anao tompoko. Lieutenant Todisoa avy ao amin'ny brigade criminelle. Mitady ny tompon-trano azafady. Ah, to, to Hery? Oay! Ah. Fa iza no ao ry Hery a? Iza ny vahinintsika ato? Rozy? Todisoa? Fa, fa maninona aty ianao? Manahoana Mama Rozy? Fa angaha koa ity mbola velona? Aiza izany nahatonga anareo mivady nanao tsinontsinona ohatr'ireny? Satria tsy zanak'i Monsieur Hery akory aho fa zana-drahalahiny. Nentinareo nandositra aho dia izaho no tsy nahitan-draiko ahy nandritry ny 14 taona niofanan'ny polisy tany Antsirabe fony izy vao niditra ho polisy. Olon-tsy vanona nareo e! Tsy vanona! Mpamotika fiainan'olona! Nofainareo hatramin'ny anarana nampitondrain-draiko ahy mihitsy mba tsy hahafantarana ahy intsony. Mifona akia ry Hajaina. Mifona re anaka. E. Tsy zanakao izany ary Monsieur Hery fa aza tsotsoina toy izany intsony ah. Hay ery no manambitamby rehefa misy tombontsoa tadiavina nefa isan'andro ampiriatinao ohatrin'ireny zaza mania ireny. Tsy hamela anareo mivady izany aho na handohalika hilelaka amin'ny faladiako eo aza nareo e! Ah, aza manenji-dresy ry Hajaina fa tsy mety ange izany e! Mila mahay mamela heloka ianao fa tsy mahasoa ny mitazona alahelo amin'izay nanao ratsy taminao. Ka reo kosa anie ry dada nanasaraka antsika nandritra izay fotoana lava be izay e! Ka tsy mendrika ny sazy henjana indrindra. Tsy anjaranao izany anaka fa andraikitry ny fitsarana. Mbola ho adinin'Andriamanitra amin'izany koa izy rehefa tonga ny fotoanany. Ataovy ampy izay disadisa izay. Rehefa tafahoana isika mianaka dia izay no zava-dehibe. Noho ny teninao ry dada dia handefitra ary aho. Fa raha ny fahoriana nampitondrain'ireo olona ireo ahy, tsy ho haiko adinoina na hitsimbadika ambony ambany aza izao tontolo izao. Narary tamiko ireny ary tena narary. Voaraiko izay fa aza averina intsony hoa. Ampidiro anaty fiara ireo mpivady ireo ry zalahy. Tandremo sao votsotra eo ireo fa tonga dia lisa no ataoko misolo ny toeran'ireo any am-ponja. Mifona re ry Todisoa. Mifona re e. Ah, aza dia to fo ohatran'io letsy ialahy ry zandry fa mba avotsoro izay mivady a. Mba valony hatreo moa letsy ny lasa fa aza mamaly faty toy io ialahy. Adidy amin'ny firenena ny ary izy mivady fa tsy valifaty a. Sori-dalana tsy maintsy arahana izao noho ny heloka bevava vitanareo teto amin'ny tany sy ny firenena. Nangalatra zanak'olona nareo sady nikasa hamono olona ihany koa noho ny halako bika tsy tiako tarehy. Misy hisaintsaina anareo tsara angamba izay mba hanovanareo ny toetra ratsinareo rehefa any aoriana any. Ny sary tamin'ny mariazin'i Dada sy Neny daholo izany ireto anaty album ireto? Ee. Hay ve ka tsara tarehy be ohatran'izao ny reniko niteraka zandry dada e! Raha tsy izany ve ny zanako hafatifaty kely ohatran'izao e! Aleo mba ataoko eto an-doha-fandrinako eto ity sarin'i Neny ity ry dada. Amin'izay aho mahita azy foana isaky ny hifoha vao maraina. Fa ny sarin'i dada angaha hono Tsy tiany hajaina noho ny an'i Neny irery no atao eto an-dofandrinako. Ka dada tsinona efa hitako eto foana isan'andro ko. Eo ary fa ataoko eto koa ny sarin'i dada e. Dia amin'izay miaraka matory amin'i dada sy neny koa isak'alina. Mazay ahy. Sambatra anaka manana anao eto anilako a. Toa ny faniriako satria hitako ihany ianao na dia hoe nosarahan'ny taona maro nifanesy aza tsika hatramin'izay. Za koa sambatra manana anao ry dada. Na mbola fotoana fohy aza no nahalalako anao dia tena efa miraiki-po aminao sahady aho. Tsy te hisaraka aminao intsony aho. Ary isaorako Andriamanitra nanome ray tsara fanahy ohatranao. Tsy mitaky afa-tsy ny fahasambaranao ry Hajaina a. Ary matoa niala teo anilanao tamin'ireny fotoana mbola nahazaza anao ireny dia nikatsaka fahasambarana ho anao ny tanjoko. Rehefa sambatra ianao dia sambatra koa aho. Izay nge no antoky ny fifaliako e. Fa hono tokoa ry dada? Ahoana akia izay zanako? Ahoana marina hoa ny aminao sy le inspecteur Sarindry iny e? Try, ahoana ahoana koa ry Hajaina a? Fiarahana ohatry ny ahoana no misy ao aminareo ko? Mpifankatia ve sa sa ve hoe mpiara-miasa fotsiny ihany sa asa? Hum, inona ary no tianao e? Mpifankatia sa mpiara-miasa? Tsy haiko. Nga za manapaka an'izany ry dada fa tsy nareo samy lehibe ihany no mahalala azy a! Hum, fa fotsiny mba tiako ho fantatra ny valiny hoe miaraka ve nareo sa tsia? Aleo atao hoe hoe inona re e? Mba mamilafila koa ty dady ty. Tonga harivariva aho. Toa sondrian-dresaka ery nge nareo ato izany e. Bonsoir nareo mianaka. Bonsoir Malala.